Napita-pitaon'ny radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy amin'ny tia alarobia fa fito ny volana jolay taona 2024 ity dia manolotra ny araba topoko lahy sy topoko vavy. 13 mianadahy ianareo no ifandimby hiditra mivantana ampita ny tsara ho fantatra any amin'ny distrika maro samihafa any amin'ny ity ampita-pitao anio ity isantatra izany dia ry zareo avy any amin'ny distrika ny Vondrozo avy any. Rasoa Nalso Junon efa vonimbonina any ambadika any izy fa lafiny fahasalamana no entiny amintsika eto fivorin'ny comité de vigilance aorinany kosa dia efa mimakomana iadira mananjafy any Fenerives tany fanampiana ho an'ny fianakaviany zazasembana no resahany amintsika eo ihany. Rasoa Nalso Junon ampita-pitao ary. Satria nareo anosy ny fitenenana entika ny fanapahan-kevitry ny comité de vigilance eto anivon'ny district ny Vondrozo manoloana ny famena ara-pahasalamana. Tapaka nandritry ny fivoriana izay natao omaly fa fito ny volana jolay 2024 no tanterahina atao amin'ny bureau-ny lehibe district fa tohizana hatrany ny fametanana ny mponina hanao artava sy hanaraka hatrany ireo fepetra izay efa napetraky ny fitondram-panjakana. Ka manomboka ny faha-13 ny volana jolay ho avy izao kosa ny fampiarana ny sazy ho an'izay minia mandika ny lalàna. No amasisina ihany koa ny asan'ireo komity loharano sy ny barazy sanitara manodidina ny faritra amin'ny fanaraha-maso ny olona miditra ato an-toerana na vahiny ireo na tompon-tany. Matetika no dia anatin'ny fahamiana tahaka izao no maro ny mpanararaotra anisan'izany ny resaka varitra PPN. Manoloana izay dia nidina ifotony ny membre ny comité de vigilance hanara-maso ny resaka varitra indrindra ny PPN ary nanapa-kevitra fa izay tratra manararaotra mampiakatra tsy anjariny ny vidinentana ilain'ny mponina andavanandro dia hiaran'ny sazy sahaza azy. Izany rehetra izany dia notarina Andriamatoa Yoto Karozy filoha-pitarika ny comité de vigilance miaraka amin'ireo membre rehetra. Rasoa Nalso Junon avy ety amin'ny district ny Vondrozo ho an'ny apita-pitao ny radio sy televiziona malagasy. Ampita-pitao dia soratsika ny namana avy any amin'ny distrika ny Vondrozo any ho any Fenerives indray sika fa efa vonina eo ihany koa ny namana Edira Mananjafy aorinan' izay dia Pascaline Rakotoarsoa ijanona amin'izay lafiny fahasalamana izay ka ny pekady vaovao entiny CCO no entiny amintsika rehefa avy eo. Pascaline Rakotoarsoa aorinan'ny Edira Mananjafy efa voninao ianao ampita-pitao ary. Manana tokoa izany manao nosy ao amin'ny fanampiana izy vary 5 kilô miampy menaka sy savony ireo ny anjara briky fanampiana nentin'ny fikambany ny antily Madagasikara amin'ny alalan'ny SF Mada avy any Frantsa ho an'ny mpampianatra sy ny ray aman-dren'ny mpianatra izay manana zanaka 7 amin'ny klasy degré amparatanana Fenerives etsika arot socialiste izay andian'ny fahatelo ary nankasitraka tamin'izao fanomezana izao ihany koa ny talentsekoly amin'ny ity EPP amparatanana ity. Anisany koa ny fitsivilina ny jardin scolaire scolaire tao an-toerana. Marina fa efa ela misy ny fiara-miasa eo amin'ny sekoly EPP amparatanana Fenerives sy ny fikambany ny SF Mada avy any Frantsa ity izay mikendry indrindra afa-tsy asa fampandrosoana ara sosialin'ny mponina no ezaka ataon'izy ireo. Raha ety amin'ireo votry fahatsangalan-droso ny resahana dia saika efa manao ny arovava koa ny ankamaroan'ny olona eny an-dalambe mba fisoroana amin'ny tsikarantany ny coronavirus. Tsikaratsy ihany koa fa misy ny mpitandro filaminana efa mitondra reny kofafa ireny ka raha sanatria misy ny wapeskely eny an-dalana dia tsy maintsy mena ny kofafa ahafahana manasazy izay rehetra izay tsy manara-dalàna. Edira Mananjafy ho any ampita-pitao ny radio sy ny televiziona malagasy. Tepokalo megahertz akona nalanjorofo fanampiana ho an'ny fianakaviany zazasembana no netiny namana avy any Fenerives teo ho an'ny farafangana kositsika izao fahasalamana ihany no resahan'ny namana Pascaline Rakotoarsoa izao aorinany kosa dia ho an'ny Fort Dauphin indray tsika ka lafiny finoana indray no entiny Sidonie Angelina amintsika ampita-pitao ary namana Pascaline Rakotoarsoa. Vora ety farafangana ny antenna arak'izay efa nambaranao teo izay lasaka taterena ny faritra Simotinanina satria maro amin'ny faritra manodidina azy nefa misy tondana aretina COVID-19 toa ny voitena ohatra.
Falesana ndraiky tambatany CCO ny fanapahana ny fifamoivoizana ato amin'ny faritra izany hoe tsy misy fiara afaka mivoaka nameditra ny faritra Tsimondrimamy na hatreto. Toklovina araka izany ireo izay mety manao fangalam-peren'ny mpitandrom-pilaminana ka alaitanahy handeha an-tongotra. Misy araka izany ny mbola maro ny mpilesilahatra amin'ny fandikana ireo fihetsika ara-pahasalamana. Ankehitriny dia mahatsapa ny CCO Tsimondrimamy ka miezaka manao ny paikady hatrany ampahomby ny fanetanana na fanasaziana amin'ny lafiny rehetra ny hitsy azy. Misy araka izany ny fidinana ifotony nijerena ireo fomba fiasan'ny kominina mpifanolobodirindrina na namafy tamin'izy ireo ny fisehony retina sy ny fomba hiadiana amin'izany satria any ambanivohitra no toerana fandosiran'ny olona tsy tehisehisey amin'ny fanarahana ny fepetra avy any amin'ny renivohitra. Amendrahana rano fanafody amin'ny toerana rehetra ahitana fivezivezena toy ny sekoly, fiangonana, toeram-piasana ary fiara. Hototosaina izany dia omena ny fampiofanana izay izarana taikefa ahafahan'ny rehetra miara-miasa. Efa natomboka tamin'ireo mpiambina ny barazy sanitera ary tsikatrika ihany koa fa misy ny ireo DLM izay nozaraina dia tsy misy firano fa mipetra-potony. Misy ihany koa ny efa lomorina ny ao anatiny satria tsy ampiasaina ny rano ao. Hita ihany koa ny fitondrana arotava izay efa mainty maso tsy misasy fa atahody zandary sy polisy hatrany. Ary toy izany koa dia anisan'ny koatr'izay dia ireo rehetra ireo natao nataony mambra ny CCO ho fanaraha-maso ny fepetra raisina ara-pahasalamana. Izay no azo nampitaina mivatana avy ety amin'ny distrikan'ny Farafangana. Pascaline Rakotaritra ho an'ny RNM sy ny TVM. Radio Madagascar ao Farafangana FM 101.2 MHz feony Angambahy. Dia izay ny paikady vaovao noentin'ny CCO tany Farafangana tany ho an'ny Fort-Dauphin indray isika izao ivadika lafin'ny finoana rehefa avy nianiko taminatin'izay hoe fahasalamana izay namana Sidonie Angelina efa vonimbonina ampitapitao ary. Miarahaba namana mpiara-miasa rehetra ho anosao sy ireo izay mpanaraka tsy tapaka ny ampitapitao. Araka izany dia pastora Manarin-Tsoa Rakotondravony Solosano voafidy ho filohan'ny synode partan'ny Faradofay ao amin'ny fiangonana Loteranina Malagasy. Ny omaly talata fafito volana Jolay taona 2024 no natanterahana ny fifidianana tamin'ny alalan'ny Latsabato izay natao tao amin'ny FLM fionana Bazarbe eto an-tampon-tanàna ny Tolagnaro. Natomboka tamin'ny fanompoam-pivavahana izany ny maraina ka ny tolakandro nanomboka tamin'ny 2 orana natanterahana ny Latsabato. Nandray anjara tamin'izany avokoa ireo solotenan'ny kristianina avy amin'ny fileovana sy ny fitandremana ary ny fiangonana ato anatin'ny synode partany. Tonga nanome voninahitra n'izany ihany koa ny filoha lefitry ny fiangonana Loteranina Malagasy dia ny pastora Andrianjasy Octave. Nizotra ny mpilaminana moa ny fifidianana, kandida iray ihany no nilatsaka nofidiana izay marina fa ny filoha teo aloha ihany ary dia lany 100% tahaka izany koa ireo birao miara-miasa aminy. Ankoatra izany dia tsy nataon'izy ireo ambanin-javatra ny fanarahana ny fepetra ara-pahasalamana toy ny fanaovana arotava, ny fanajana ny elanelana ray metatra ary ny fanasana tanana matetika amin'ny rano sy ny savony. Mankasitraka ny fitondram-panjakana ny filohan'ny synode partan'ny Faradofay tamin'ny fanomezan-dalana azy ireo nanatanteraka ny adidy masina. Raha ny eo amin'ny pejin'ny fahasalamana indray dia arotava miisa 330 no nozarain'ny solotenan'ny membra ny CCO izay nahitana ny avy ao amin'ny fahasalamana, ny serasera sy ny kolontsaina, ny draina, ny mpitandro filaminana. Tao amin'ny kominina ambanivohitry ny Manambara ato anatin'ny distrikan'ny Faradofay moa no nanatanterahana an'izany. Ny solotenan'ny vahoaka nandray an-tanana an'izany ny ben'ny tanàna sy ny tefim-pokotany voafidy tany an-toerana. Nankasitraka izy ireo ary dia mitondra ny etaetany ihany koa eo amin'ny resaka tsy fandriampahalemana. Etsy andany ihany koa ny vahoaka mbola maro tsy manaja ny fepetra ara-pahasalamana raha nambaran'izy ireo. Zay ary no azo nasaina avy aty Tolagnaro, Sidonie Angelina ho any ampitapitao ny Radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara Tolagnaro, FM 99.2 MHz. Radio Fandiry.
dia kasitrano namana Sidonia Angelina nitondra izay tsara ho fantatra izay fa be tanora ihany koa any Betroka any dia tanora miady amin'ny tsy fandriampahalemana noresahany Bene Patrick amintsika eto avy eo kosa dia ry zareo avy any Maintirano no hitondra ny lafiny fahasalamana indray. Bene Patrick ampitapitao ary. Sotra betsaka namana Sidonia nameny antenne avy aty aminay ny nitokanana omaly ny Tsangambato nanamarika ny fijoroan'ny tanora marobe sy ny fikambanana amin'ny taiza sy miady amin'ny tsy fandriampahalemana ary miady amin'ny herisetra izay mahazo ny tanora rehetra amin'ny tsirariny eto Betroka, izay mitondra ny lohahevitra hoe tanora manetsika, tanora mampisy fandriampahalemana, izay misandrahaka ao anatin'ny komina 4 dia Betroka, Ivaona, Mahabo ary Ianabinda. Miara-miasa amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahan-tsena ny MGS ary ny UNESCO izany, izay natrehan'ny lefitry ny ben'ny tanàna voalohany ny Betroka sy ny delegean'ny sport ato amin'ny Andriamatoa Tasoa Jean-Luc. Izay no azonay ambara ho an'ny apitapitaon'ny RNM sy ny TVM Anosy Bene Patrick avy aty Betroka. Radio Madagasikara ao Betroka FM 99.2 MHz. Feonanjiry rehefa avy any Betroka any isika dia ho any Maintirano indray ny namana fanomezatsoa Marie Robine hitondra ny lafiny fahasalamana eto indray. Aorinany kosa dia mbola hijanona amin'izay lafiny fahasalamana izay ny namana avy any Vohipeno any efa mimokomana aorinany Maintirano fanomezatsoa Marie Robine ampitapitao ary. Ampitapitao efa vonibonao zany namana avy any Maintirano any fanomezatsoa Marie Robine rehefa ao ianao dia ampahafantarony vahoaka malagasy ary ny tsara ho fantatra manodidina an'izay fahasalamana izay. Nomena fifanana indray andro CFSB rehetra eto ny distrika Maintirano fanomanana ny fizarana faobe ny fanafody adina amin'ny ongbe kankana anatsinay ary ny bilaviose. Indro miantaona amin'ny fizarana izany amin'ny taona isika amin'ny 17 volana Jolay hatramin'ny 17 volana Jolay no anomboana ny andiany voalohany amin'ny 17 volana Aogositra hatramin'ny 9 volana Aogositra ny faharoa ny zaza manomboka 5 taona ny miakatra na mianatra na tsy mianatra ary ny olon-dehibe no zaraina manaim-poana ireo fanafody voatanisa izay ambony ireo CFSB navita amin'ny fifanana teto Maintirano ireto indray no andeha ampiofana ireo mpanentana ara-pahasalamana sy mpizara fanafody eny amin'ny komina sy ny tokotany izay adidiny. Araka fanazavany nomeny lehibe ny fampitadidiny fahasalamana eto amin'ny distrika Maintirano, dokotera ary Noro. Fantatra ihany koa fa tsy omena fanafody ireo olona vitsivitsy sy mahazaka azy izay efa tokony ho fantatry ny CFSB sy ny mpanentana ara-pahasalamana mialoha ny fotoana izarana izany. Fa koatr'izay anatanteraka hetsika efa amin'ny alika amin'ireny faobe ny komina ambonivohitra Maintirano raha ampisa lakamisy 9 volana Jolay amin'ny Folongahalina mba ho fisorohana ny sainky sy ny alika. Fantatra mantsy anatin'ny iray volana dia olona 3 hatramin'ny 5 no voakaiky sy ny alika aty Maintirano noho ny hamaroan'ny alika mirenireny. Sahivina fa tamin'ny taona 17 no nisy ny faminana alika faobe teto an-toerana farany. Izao natao dia fiaraha-miasa misy eo anivony komina ambonivohitra Maintirano izay tariny dia ny tanàna tsy lavitra tsoa sy zareo avy eo amin'ny fampandrarano fiosiana sy ny fiarovana amin'ny biby sy ny elaka. Fa entanana rehetra izay manana sy ny taizalika mba hanao vaksiny azy ireny mba hisorohana ny aromondana. Georges Sébastien Jackson Robert fanomezatsoa Marie Robine Maintirano anay tapitao ny radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara ao Maintirano FM 7.0 tebokaro MHz. Feony melaky. Dia hijanona amin'izay lafiny fahasalamana izay hatrany isika fa ho an'ny Vohipeno indray namana Rufin Samby velona no hitondra an'izay Covid-19 na ny manodidina ny coronavirus amintsika eto aorinany kosa dia ho any amin'ny distrika Anakazobe ihany tsika resaka sosialy indray no ety ny namana avy any ampitapitahora ny namana Rufin Samby velona. Misaotra nareo avy eo Anosy fa voarainay avy aty Vohipeno ny antenne.
nivory ireo membre ny CCO zay nitarian'ny lehibe ny district Andriamatory Andriatsoa Félicien ny amin'ny fisian'ireo hetsika manokana mba hoentina iadiana amin'ity COVID-19 ity raha ny etoviteny. Hita tamin'ny andavanandron'ny ponina ny fanarana ireo fepetra ara-pahasalamana napetraka ny fitondram-panjakana ny amin'ny fanaovana kasobosina ny arivava eny Andalambe. Tsy izany irery ihany anefa hoy ny lehibe ny district ny ady atao amin'ity coronavirus ity fa ny fialana amin'ny fitangorongoronana indrindra ny tsena, eo ihany koa ny fanajana ny elanelana iray metatra ary ny fanasana tanana amin'ny rano sy ny savony. Mbola no amafisiny fa tsy misy ny tsena ato anatin'ny district ny Vohipeny indrindra fa ny tsena hebdomadaire na ny ato an-tapitanana eny fa na dia ny any amin'ny commune périphérique mba hitandrovana izany fitangorongoronana ny olona izany. Tsy misy ny mpitetsena tafiditra eto Vohipeny fa ny mpivarotra ato anatiny ihany no mivarotra amin'izao fotoana izao ary manaja ny ora fikatonana izany. Eo amin'ny lafiny fitaterana tsy mahazo mandeha ny fiara taxi brosy mampitohy ny Manakara sy Vohipeny ary Vohipeny sy Farafangana ary Ivangaindrano. Ny fiara mahazo mandeha dia Ivangaindrano Fianaratsoa fa ny eto an-toerana dia tsy afaka misokatra. Ny fiara mitondra entana no mahazo mandeha ny manao évacuation sanitaire na olona manana atondia manokana manana autorisation mazava tsara ho an'ny Manakara. Izay no afaka mandeha mba isoroana ny fifamezivezen'ny olona. Tsara ho marina fa mbola ny olona iray io ihany no fantatra fa mitondra ny tsinokaretina coronavirus ny eto Vohipeny. Raha sanatrika misy ny olona hafa fantatra fa positif amin'ny valin'ny fitiliana izay nalefa antanadiny dia hoentitra ny fepetra ho raisina araka ny fepetra voalaza ny CCO central sy ny CCO régional hoy ny lehibe ny district. Amin'izao fotoana izao ary dia miandry ny valin'ny fitiliana izay natao any fanadina indrindra fa natao tamin'ny alatsinainy ny rehetra amin'izao fotoana ka fitiliana miisa 70 no andrasana amin'izany. Izay no azo ambara avy aty Vohipeny Rifara Samvelony ho an'ny mpitapitaon'ny radio sy ny televizion na malagasy. Ampitapitao dia izay ny tsara ho fantatra avy any Vohipeny ho any fa ho any amin'ny district Anakazobe indray isika izao fanatsarana ny tokotany CSB2 lafiny sosialy zany no entiny rado rahafamatana-tsoa amintsika eo. Aoriana kosa miomana ny namana avy any Mahabo any ry district Anakazobe ampitapitao ary. Vita somatsara ny tompo-pahasalamana na ny CSB2 ao amin'ny renivohitry ny commune ambanivohitra Talatangavo district Anakazobe fa mbola miandro moa zany ny fanokanana azy io. Foto-drafitrasa vaovao sy manara-penitra izy io izay natao ny fitondram-panjakana ankehitriny. Raha tsy ivina dia efa ny CSB2 ihany teo aloha fa tratra ny aitrano izay nafatesana n'ilay mpitsabo tao. Tapa-kevitra ireo mpisitraka ny CSB2 io fa tokony ho hatsaraina ny velany sy manodidina ny fahasalamana io mba ho mendrika. Ka ho maly talata ary dia namory ny sefokotany ao anatin'ny commune Talatanangavo sy ireo mpanolotsaina ny commune ary ireo mpanentana ara-pahasalamana ny lehibe ny sampandrara miadidy ny fahasalamam-bahoaka eto amin'ny district Anakazobe Dr Rasoamanarivo Antsonirina sy ny ben'ny tanàna voafidy tao Talatangavo tao amin'ny efitrano malalaky ny commune moa nanatanterahana ny fivoriana. Tapakary fa ao hatsaraina ny tokotany, ny zaridaina ary ny fefy manodidina ny CSB2. Rehefa norefesina dia mahatratra 300 metatra manodidina ny CSB2 io ka ho fefena tamboho boriky tamin'ny manga eo amin'ny 2 metatra miala amin'ny tany ny manodidina ary ho volena azo fefy velona izany rehefa tonga ny fotoam-pambolena zanakazo. Arak'izany dia notsinjaraina ny asa mba ho samy anana ny anjara sy ny andraiky ny tsirairay avy. Eto dia faly sy ravo ary misotra ny fitondram-panjakana ny mponina ao fa akaiky toeram-pitsaboana. Farany manaraka ny fepetra ara-pahasalamana ny vahoaka eto Ankazobe mihidy amin'ny 12 tandro mpivarotra PPN rehefa voentany tompona andraiky mpanjakana eto atoerana sy mpitandro filaminana. Zay no azo ambara avy aty Ankazobe rado rahafamatana-tsoa RNM Ankazobe ho an'ny ampitapitao ny radio sy ny televizionna malagasy. Radio Madagascar Ankazobe FM 101.2 MHz.
ankasitraninao radora fambatana tsony tondra izay tsara ho fantatra avy any amin'ny distrika Anakazobe teo izay fa ho any Mahabo indray isika izao lafy ny fanabeazana sy fahasalamana no entiny namana Pascal Tsibezamintsika eo ampitapitao ary efa voninao ianao. Eny dia misotranao namana Sidonia ary dia miarabanareo mpiara-miasa rehetra ao amin'ny RNM sy ny TVM indrindra fa ny teknisianina. Ambohi-piaonana eto amin'ny efitrano malalaka ny Palais de l'Ambiance eto Mahabo nanomboka ho maly talata ary mandritra ny efatrandro ireo solotena ny mpanabe avy amin'ny Cisco roa dia ny Cisco ny Beloha Morontsiribina sy ny Cisco avy eny Morondava. Na dia aza ireo fanabeazana any an-tsekoly dia ezana ihany koa ny fanomezana fahalalana ho an'ireo mpianatra momba ny fambolena satria ilaina ny fampatarana izany. Koa dia nisy ny fanofanana ireo mpanabe avy amin'ireo Cisco roa izay voalaza eo ambony izay miisa 3 nandray anjara ary mandritra ny efatrandro. Ary nitary ny taliavaparitsy ny fanabeazana sy ny fampiofanana arak'asa eto Menabe Andriamatoa Rabe Emmanuel. Marina fa ry zareo avy amin'ny Formaprod no mitantsolika ny fiofanana izay nitary ny Ramatoa Yahamarat Shamsi SOR Menabe. Eo amin'ny tontolo ny fahasalamana indray manoloana ny fivoarany valana retina coronavirus sy ny lazana amin'ny fomba ofisialy fa misy tranga ary nahitana tranga taty Menabe dia tsy niandriandry ny CDO eto Mahabo zany izay nitary ny filohany Andriamatoa Fanomezantsao Jean Baptiste lehibe ny distrikany Mahabo fa tsy maintsy ho hentitra ary ho hamafisina indroa avo ny fanarahana ireo fepetra indrindra fa ny fanondrahana ranom-panafody ho an'ireo fiara izay mpitatitra mifamezivezy ato amin'ny faritra Menabe. Manga ny lanitra aty Mahabo, tsy vezay Pascal sy ireo ekipa mavitrika rehetra eto Mahabo ho any ampitapitao ny radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagascar en Mahabo FM 760 tebokaro MHz. Feony Menabe. Menabe. Ary ny distrika Ambatomainty indray tsika hiaraka amin'ny namana Saïd Abdallah lafy ny fahasalamana trano no entiny amintsika eto aorinan'izay kosa dia ry zareo avy any miandry vazo any tondra ny lafy ny fandriampahalemana indray kosa efa vonao ianao namana Saïd Abdallah ampitapitao ary. Ya, eo izay lafy ny fahasalamana izay tokoa makasika ny ady amin'ny tsipartany valana rehetra na coronavirus Umali atalata nantateraka fidingana kampoka teny Andrabe naramaso io izay manao ny akasivosy na izay tsy manao ny membre ny comité de vigilance aty amin'ny district ny Batobay izay tsariny ny district raha ny zavatra hita aloha omaly amin'ny ankapobeny azo lazaina fa vahoaka indrindra malaka CPV izay napetraka ny vahoaka aty Ambatomainty izany nisy any akata tsy nanao akasivosy misy 20 ka vosazy rehetra izany anatante nanatanteraka ny asa ho tombontsoa ny abesinaro nanadio ny sekoly VP atenyvitra ny district misatrany moa ny fanaramaso sy ny fahitanana ao ny tongandraika aty antoerana mahalona ny ady atao amin'ny tia coronavirus ity na dia tsy mbola misy zany azy ny tia ny district ny Ambatomainty satria aleo siokoa toizay mitsabo mbola eo amin'ny fahasalamana ihany akoatsy ny ady amin'ny coronavirus dia mandeha ihany koa ny ady amin'ireo retina maro samihafa tanterahina aty amin'ny district Ambatomainty ihany koa sy zaraha fanafody faore manempona isatokatrano iadina amin'ny aretina Angobe toakatsinay ary ny Takirano na any Villageoise ny andiany voalohany moa ny 7 hatramin'ny 7 volana Jolay zao ny andiany faharoa kosa ny 7 hatramin'ny 7 volana ao any alarobia moa no mamarana ny siofana ireo ndraiky ny fizarany fanafody isan-tokatrano mbola ho tena rehetra ihany ny toy izy ity satria amin'ny herinandro ambony moa vao miditra amin'ny fizarana ny fanafody izay masina ambara avy ny district Ambatomainty salointsy eny Saïd Abdallah ho any ampitapitaon'ny Radio Madagascar sy televiziona na malagasy. Radio Madagascar ao Ambatomainty FM 99.2 MHz Radio Kelifela.
Dia izay ny lafy ny fahasalamana ny Ambatomainty ihany fa miandry vazo indray isika izao ny lafy ny fandriampahalemana no entiny namana Ararivelo Jean-Louis amintsika eo. Aorinany kosa dia efa mimakomana ry zareo avy any anivo rano avaratra any hitondra izay lafy ny fahasalamana izay ihany manodidina ny coronavirus na ny Covid-19. Ampitapitao ary namana Ararivelo Jean-Louis. Manana tokoa izany fa nitsanganana asan-dalo indray taty amin'ny tapany atsimo ny distrikny Miandravazo tao amin'ny tanàna Kazindringitra komina Ambanivohitra Kotrofotsy Nakaly dia omby 450 lasan'ireo dahalo tamin'ny alina io. Nanara dia avy hatrany moa fokon'olona ary nampeny maramila tato amin'ny olafy 125. Manao ny ezaka amin'ny fandriam-pahalemana tokoa ny tafika malagasy aty amin'ny toerana fa mbola any am-panaradia avokoa ny tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao marena moa fa tsy dia nisy ny faratrana fa dia omby avokoa no ndesin'ireto malaso ireto. Feo amin'ny lafin'ny fampandrosoana dia natolotra ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara omaly teto amin'ny komina Ambonivohitry Miandravazo ny camion benina fanaripako fanomezana avy amin'ny filoham-pirenena malagasy izany. Tonga amin'ny fotoana ilana azy tokoa ity camion benina natolotra amin'ny komina Ambonivohitry Miandravazo ity amin'izao fiadina ny valanaretana coronavirus izao. Ny tanjona hoy ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara dia Miandravazo madio ka entana ny rehetra mba hafezany fahadiovana izany. Mandamina ny fandaram-potoana amin'izay fanaripako izay moa ny eo anivon'ny komina Ambonivohitry Miandravazo ny tsodrano ary mba havita be sy hiasa raha tokony izy. Izao ny fitaovana izany no resaka napetraky ny lehiben'ny distrikny Miandravazo rabe manantena Arcel Fage. Raha ny aty amin'ny distrikny Miandravazo dia mizotra ny fiainam-ponina andavanandro amin'ny resaka fikarakarana ny fambolena ny tsaramaso izany. Zay ny vaovao maingavety Miandravazo raha Arivelo Jean-Louis sy ny ekipa rehetra ho an'ny nampitapitao ny radio pirenena sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara en Miandravazo FM 750 tepokaro MHz. Feony Betsiriry, Betsiriry, Betsiriry. Ankasitrano namana Ararivelo Jean-Louis nitondra izay tsara ho fantatra avy any Miandravazo izay. Randrianary Morila kosa hoetondray arany ny lafy ny fahasalamana ry zareo avy any anivo rano avaratra any. Aorinany kosa dia efa miomana ry zareo avy any Bekily any. Ampitapitao ary namana Randrianary Morila. Ito izao ny fanaramaso ataon'ireo mpitandro ny filaminana eto anivona avaratra eo amin'olona mivoaka ny trano tsy manao artava taoriny hetsika nataon'ny comité de vigilance ny antsiranana faharoa tamin'ny alatsinainy lasa teo iny fa indrindra eto bazary izay toerana be mpivezivezy indrindra aray ny fanomezana sazy asa so imonana raha omary talata saika nahitana artava avokoa na zaza na olon-dehibe avy ny Ambanivolo mitondra ny vokatra eto anivona avaratra eny atramin'ireo olona avy amin'ny distrika hafa noho ny fanaramaso entitra atao ireo mpitandro ny filaminana avy eto an-toerana. Izao no natao noho ny distrikny Antsiranana faharoa fa indrindra eto anivona avaratra be mpivezivezy ka manamora ny fifindrany valana retiny raha tsy misy ny fitandremana ary zarina fomba fiarovana mialoha ny olona. Amin'izao mitety ireo komina hafa atao anatin'ny distrikny Antsiranana faharoa ny comité de vigilance tary lehibe district Andriamatoa Zafilay Adrien eo amin'ny faramasiny olona mivoaka ny trano ka tsy manao ny artava miaraka amin'ny fampiaran'ny sazy asa so imonana ihany koa. Na dia izay aza tsy mbola ahitana ny olona ihina mitondra ny tsimokaretina Covid-19 atao anatin'ny distrikny Antsiranana faharoa. Ny amarana avy aty anivona avaratra dia mikasika ny toetrandro. Nahitana rosakorona midinidinika nanomboka ny maraina teo miteto anivona avaratra fa amin'izao kosa dia manomboka misava tsikelikely izany. Ny avy aty anivona avaratra gadisy rabe natoandro Morilo Alena mangety anivorano ho anapetipetao ny radio sy televizion malagasy. Radio Madagascar ao anivorano avaratra FM 103.6 MHz. Feony anivorano. Ho an'ny Bekily indray tsika hiaraka amin'ny namana Jona fanomezatsoa andrana baccalauréat resaka fampianarana indray no entiny amintsika eo. Jona fanomezatsoa anao ny sehatra izao ampitapitao. Marina tokoa izay namana Sarobidy Andrianatoa sy namana mpiara-miasa ao Anosiao. Eo amin'izay fanadinana andrana baccalauréat izay dia ao anatin'ny fiantenan'izay mpiadina misa 420 atao anatin'ny sisikony Bekily Androy ary dia nanomboka ny alatsinainy lasa teo ity andrana baccalauréat
na ny baka blanc ity ho an'ny siskony bekily androy. Ny série A1 dia misy 12, ny série A2 8,7, ary ny série D misy 5,0 ropiadina, ary ny totaly 4,7, ka ny vehivavy 7,50, ny tovolahy kosa 5,30. Voahaja ireo fipetraram-pahasalamana toy ny fanaovana aritava, ny elanelana 2 metatra, ny fanasana tanana amin'ny rano sy savony, ny siskony bekily androy andeha matoa kotroselle no mitarika ireo ekipa ao anatin'ny fanatanterahana antiandana bakaloria ity. Jona Farmizontsao Azera bekily androy ho any amin'ny tapitaony radio sy ny televiziona malagasy. Ampitapitao zay ny tsara fantatra avy any bekily any fa ho any manjakandrinina vetivety sika na manamarietta raha ary manampy hitondra indray ny tsara fantatra makasika an'izay hoe fanomezana fitaovana ho an'ny CSB2 izay. Aorinany kosa dia efa miomana ry zareo avy any Ambilobe any Soar Vicky Marie Francine dia aorinany Marietta raha ary manampy zany ianao dia efa miomana aorinany ao fa ampitapitao ary namana avy any manjakandrina. Ya makasika anao sabride andrianatoa miarabany mpiara-miasa miarabany mpiainy ampitapitaony radio sy ny televiziona malagasy ihany koa. Io amin'izay lafin'ny fahasalamana izay ny zava-dehibe ho an'ny fitondram-pandrakana ny fananana vahoaka salama. Izay indrindra no nahatonga azy ireo anao fanampiana ara-pitaovana ho an'ireo mpiasan'ny fahasalamana eto amin'ny hôpitaly CACRD Manjakandriana. Concentrateur d'oxygène misy roa nahazo ihany koa ny hôpitaly Manakavaly. Teo ihany koa ny masque FFP2 misy 7,700 ary aron'akanjo ny blouse misy 100. Ho aparitaka amin'ireo CSB misy 7 eto amin'ny district Manjakandriana ireo. Ny médecin inspecteur docteur Andriamazo Marie José sy docteur Erzona sy tenan'ny médecin chef ny CACRD Manjakandriana ireo mpiara-miasa aminy no nandray izany. Deo ihany koa teo tao ka ny nandray izany ka ny solombavambahoaka voafety teto Manjakandriana Andriamatoa Andriamiasa Sododa sy ny docteur assistant parlementaire ary Ramatodera sy ny région Lamanga no nanatra sy nanolotra izany tamin'ny fomba ofisialy ny talata 7 Jolay lasa teo. Natrehan'ireo mpikambana eto amin'ny CCO Covid-19 district Manjakandriana moa izany izay nakasitaka ny fitondram-pandrakana tamin'izay fanomezana ny fitaovana izay. Anampy betsaka ny mpiasan'ny fahasalamana amin'ny fanatapitsahana ny asany amin'ny fitsaboana ny fahazahoana ireo fitaovana tonga ireo. Izay no azoko ambara fa amin'ny district Manjakandriana Mariette Armalala, Gilbert Kotarmalala, mianga avy amin'ny RNM TVM district Manjakandriana ho an'ny ampitapitaony radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagascar ao Manjakandriana, RNM Manjakandriana, FM 101.2. Ho any Ambilobe indray isika namana Soar Vicky Marie Francine inona koa zara ny tsara ho fantatra manodidina an'izay hoe fiompiana akogasy izay ampitapitao ary. Eo amin'ny pejiny fiompiana izay dia hoatsaraina ny kalitao ny asa fiompiana akogasy anivon'ny district Ambilobe manomboka izao mba hampiroboroba no sepiariana akogasy io ka tonga azo lasa fototrasa azo velomana tsara fa tsy ambinasa tahaka izay efa nahazatra hatramin'izay. Ho amin'izany dia nisy ny fanofanana ny roa mpiompy akogasy anivon'ny district Ambilobe no maly talata fa 7 ton bloc administratif. Fiofanana io dia ambany fikarakarana ny Betanta faritra Diana ka mpiompy akogasy manodidina 50 no tonga niatrika ny fiofanana tamin'ny andiany voalohany no maliny. Nambara voalefitra ny trano Betanta Diana Andriamatoa Marabdo Aimé fa amin'ny tandrona izy dia amatiana ny roa mpiompy akogasy amin'ny sepiariana fiompiana akogasy io ato anivon'ny district ny Ambilobe satria isan'ny district mafeno tsara ny roa fepetra momba ny asa fiompiana akogasy ny district ny Ambilobe nefa mbola vitsy ny mpanao azy ka natonga ny trano Betanta Diana nirosy tamin'ny fampiofana ny roa mpiompy akogasy ho maliny. Antenena araka izay fa ampiroborobo ny sepiariana akogasy
anivon'ny distrikna Ambilobe ny fiofanana azy ireo mpiompy akogasy maliny ka mitombo ny fampidiram-bola anaty tampon'ireo mpiompy dia anatsara ny fari-piainan'izy tsirairay avy. Izay no nazonaina totra avy taty anivon'ny distrikna Ambilobe tamin'ity andro alarobia ity. Etienne Zafianaka, Soarzik Marie Francine, miaraka amin'ireo namana mpiara-miasa aty Ambilobe ho anampitapitany radio sy télévision na malagasy. Radio Madagascar ao Ambilobe FM 101.2 MHz. Feony mahavavy. Zay ny tsara ho fantatra noetiny namana Soarviky Marie Francine tamintsika teo fa ijery indray ny lafiny fampandrosoana isika izao hoetiny Jesmana Rodela. Aoriana kosa dia hoany amin'ny mananaravaratra iny isika lafiny sosialy noetiny namana Charles Rabonarvelo eto fa efa vona ihany koa namana Jesmana Rodela avy any Sonerany Vongoany ampitapitao indray ary. Ampitapitao ao anao namana Jesmana Rodela ampitapitao indray. Ya misaotra anao namanay Sarobidy sy ny mpiara-miasa rehetra nampitany antenne aty amin'ny district ny Sonerany amin'izao antoandro izao. Efa antoanany maro moa no lasa fanariam-pako ny toeram-piantsona ny baka aty amin'ny district ny Sonerany izay baka voalohany iampitana raha andeha any Mananaravaratra hany ka miteraka fofona maimbo izany izay enany olona mandalo amin'ny toerana io sy ho an'ireo vahoaka mipetraka manodidina ny Sonerany Sonerany raha teo dia isan'ny toerana ivezivezen'ny olona mpizahatany matetika sy izay olona manam-pikasana ho any Mananaravaratra Sainte Marie Maroantsetra mandry tsara noho ny izay izy amsontsika hoe amin'ny teny vahiny Carrefour. Na dia eo zay izany fisian'ny valanaretina eto amintsika coronavirus sy ny ameana ara-pahasalamana dia ny asa fampandrosoana tsy maintsy mandeha hoy ny ben'ny tanàna ny Sonerany Menavolo Alban ho fisorohana ny fahasalamana ny vahoaka izay mandalo amin'ny toerana sy ho an'izay mipetraka manodidina io toerana io. Ka noho ny falotoa ny toerana io nanokana ampahambola hoentina anadiovana izany ny commune no sady nanentina ireo vahoaka iara-isalaha amin'ny fanatanterahana ny asa. Omaly maraina no natao ny asa fanadiovana miaraka tamin'ireo vahoaka maro izay tonga ny asa izay naharitra adiny 4 samy nitondra fitaovana ny rehetra teo amin'ny fanatanterahana ny asa. Faly dia faly ireo vahoaka ty district ny Sonerany amin'ny ezaka ataon'ny ben'ny tanàna. Nandritra ny fanatanterahana ny asa moa dia tonga tena ntoerana ny solombavam-bahoaka ny Sonerany raha mamonjy soa John Wari sy ny leben'ny district ny Sonerany maharitra Dino Frank nijery ny fizotran'ny asa no sady nanolotra izay voatsirambin'ny tanana ho an'ireo vahoaka tonga ny asa. Entitra araka izany ny fepetra ho resina ho an'izay olona mbola manary fako amin'ny toerana io ka ho isy ny fanaraha-maso ataon'ny mpiasan'ny commune ty Sonerany na dia eo zay izany tsy adino ny tsirairay ny fanajana ny fepetra izay napetraka ny fitondram-panjakana ny tandrovana ny fiparitahana ny valanaretina coronavirus na COVID-19 aty amin'ny district ny Sonerany eo amin'ny lafiny fahasalamana indray no amarananay aty amin'ny district ny Sonerany entitra ny fanaraha-maso ataon'ny mpitandro filaminana aty an-toerana amin'ny fisavana reo olona zay tsy manao arovava ka ho an'izay tratra amin'izany na tsy manaja izany dia iaran'ny sazy avatrany manao asa tombotsoan'ny rehetra fanadiovana ny manodidina ny bureau district na dia eo aza dia efa maro ny manaraka ny fepetra aty amin'ny district ny Sonerany misy moa ny afatra nomeny ny mpitandro filaminana ho an'ireo zay tratra rehetra ny hoe tsy biby fampitahorana akory ny izy ireo fa miaro ny vahoaka sy ny fananany indrindra fa amin'izao ameana ara-pahasalamana izao. Zay no azo ambara avy amin'ny district ny Sonerany maka Jesmana Rodela Landria Sani Viviane Clermentine sy ireo ekipa rehetra avy aty amin'ny district ny Sonerany ho an'ny mpitapitao ny radio sy ny télévision na malagasy. Radio Madagascar ao Sonerany FM 100 tepokaro MHz. Ako ny Sonerany dia izay ny tsara ho fantatra sy ny maresaka avy any Sonerany avy any ho any Mananaravaratra kosa itsika izao namana Charles Rabonarvelo nitondra ny lafiny sosialy amintsika eto ampitapitao ary.
Ny atsika forinina fanao isam-bolana ireo be ny tanàna 120 sy ireo de délégué mpanjakana misy ny boriborintany ato anatin'ny distrikta ny Mananaravaratra omaly tao amin'ny bureau lehibe ny distrikta. Nitarika izany moa ndre matoa Delarisy ndre manakevitra Berto lehibe ny distrikta. Dinika roa sisiny lehibe zao no nifantona tamin'izany. Makasika ny resaka fahasalamana. Nifantoka tanteraka tamin'ny fizarana rehefa fitaovana fiarovana ny valina aretina Covid-19 ity. Avy tamin'ny sitorona fanjakana maefa toy ny Kasbosa, DLM, savony ary ny CVO. Eny koa moa ny resaka vokatra vanila maitso ity. Araka ny fandaram-potoana moa ny 12 Jolay ho avy zao amin'ireo kominina manakaiky ny ranomasina no isokafan'ny tsena. Ny volana Aogositra kosa amin'ny kominina Anivonivon-tany ary ny 15 Aogositra ihany koa ho an'ireo kominina lavitra any. Ratsy ny andro amin'ny ankapobeny. Sarlara Bonarvely Mananaravaratra ao napitapitaon'ny radio sy télévision malagasy. Radio Madagasikara ao Mananara FM 103.0 MHz. Radio Maro Atomby. Dia izay makasika iny lafiny sosialy iny fa hiazo ny renivohitry ny fatriboeny indray tsika ho an'ny Mahajanga any. Ny namana tralika nitondra ny makasika ny lafiny finoana ary aorianan'izay kosa ny distrikany Vohibe hitondra ny fatapahany herinaratra any an-toerana any Rasolo Arsoja Sylvain. Efa vonimbonao ihany koa ianao zoky tralika ampitapitao ary. Ampitapitao. Eny ary efa vonimbonao ao zany namana tralika dia ampitapitao fa anao ny sehatra izao. Mahakasika an'izay sarobidy sy sehatra fa indrindra ny mpiaino radio Madagasikara ajaina manerana an'izao tontolo izao. Manoloana an'izao famehana ara-pahasalamana izao ny toera mpivavahana sy fiangonana ary moské samihafa aty Mahajanga dia manaja sy manaraka ny fepetra sy toromarika rehetra napetraky ny fitondram-panjakana amin'ny ady sy fisorohana ary fiarovana ihany koa ny fianaky ny valana retina coronavirus. Tsy maintsy mitondra arotava sy manasa tanana matetika amin'ny rano sy savony ary manaja ny elanelana iray metatra ao ampiangonana na ao amin'ny moské ihany koa. Tsy mihoatra ny 50 ny mpino manatrika ny fotoam-pivavahana iray isaky ny fotoam-pivavahana ataon'izy ireo. Dia misy moa ny fandehanana hatrany ny ady sy fisorohana ny valana retina Covid-19 ary indrindra ny fahatahana sy fanaovana ranom-bavaka tsy ankiato mba horava sy ho levona tanteraka ity valana retina mandoza coronavirus ity namako sarobidy. Manodidina an'izay fianaky ny valana retina Covid-19 izay dia mitohy fisavana sy fanaraha-maso ataon'ny mpitandro filaminana sy ny tompon'andraikitra andreo olona tsy manao arotava aty an-tampon-tanànan'ny Mahajanga na mpandeha an-tongotra izany na miaraka amin'ny fiarakodia. Fantatra fa mahery ny 20 isa ireo taxi bajaj tratra mivaza tsy manaja sy tsy manao arotava ny mpamily azy ireo dia naroboka fourrière avokoa moa ny fiaran'izy ireo satria tsy manaja ny fepetra sy baiko ataony fitondram-panjakana amin'izay famehana ara-pahasalamana izay. Farany moa dia tantely mambaona ny fiainana ilazana ny havana mantsakaiza rehetra eto Mahajanga sy any Besalampy Melaky fa ny ambo tamin'ny maraina teo atalata 9 Jolay 2024 ao Besalampy Andriamatoa Soale mpandraharaha aty amin'ny faritany Mahajanga zany hoe collecteur ny filao izy io ary sakaizan'ny radio Madagasikara rahalahy ny CFM Mohamady Sakra ity raha tompona Soale ity moa dia aretina mitaiza azy no nalasa nahafaty azy izay sakaizan'ny radio Madagasikara tokoa satria efa misy radio atrany am-posony na mandeha eny amin'ny Bohitry na mandeha aty Mahajanga fa Radio Madagasikara ao Mahajanga FM 99.2 MHz feony boeny ambarikoanao valy partany boeny. Dia akasitrahana fiainanao namana tralika nitondra izay lafiny finoana izay fa iverina kely amin'ny sosialy indray isika fatapahany herinaratra avy any amin'ny distrikany Vohibe ihany. Aorianany kosa dia efa mimakomana ry zareo avy any Andapa. Namana Rasolo Arsoja Sylvain ampitapitao ary. Nohony fahatongavan'ireo teknisianina ny jirama avy eo iosy
namahany olana amin'ny fahatapatapahan'ny herinaratra vokarin'ny jirama zay nampitaraina ny mpanjifa taty amin'ny distrikany Vohibe dia nanao zay afany izy ireo ka nampandehan'ny jirony aliny talata fafitony volana jolay 2024 na dia mbola anatin'ny endrana ara-teknika aza. Napanatena araka zany ny chef secteurany jirama aty atoerana fa tsy hisy intsony ny fahatapatapana aorinan'izao fanambarana izao. Eo amin'ny lafiny fanabeazana kosa dia totosany fanadinana ara-panatanjahantena ho an'ireo classe de 3e aty amin'ny fari-piady mpampianarana distrikany Vohibe ny faenina fafitony volana jolay 2024. Mpianatra misa 470 no tonga nandray anjara tamin'izany izay notanterahana nandritry ny 2 andro mba ho fanajana ny pepeta ara-pahasalamana. Ny zotra pilaminana izany ary tsy nisy ny naratra. Tonga niatrika izany hatramin'ny farany ny chef Cisco Vohibe. Rasola Artoza Sylvain, RNM TVM Vohibe, ho an'ny ampita-pitaony radio Madagasikara. Ampita-pitao. Rehefa avy any Vohibe isika dia ho any andapa indray andray ny namana Zalema Jeanne itony ny lafiny fampandrosoana rehefa ao ianao dia ampita-pitao indray. Roso amin'ny tegna fampandrosoana ny tontolo ambanivolo tokoa ny ateny distrikany Andapa amin'izao no ilay sehatra ahafahana mampivoatra ireo tantsaha no voakasika amin'izany. Raha navita ny fifanana momba ny fagnamboarana compost fitoandro sy ny voalandraiky ary ny compost liquide izay sady zezika no fanafody bibikely ny tao amin'ny commune Bealampongwe izay nazahoany ireo vaiavy 700 isa iny tombony iny omaligny natomboko ny any larobia valo jolay 2024 kosa ny fizarana fahalalagna magnodidina izany compost izany saingy eto amin'ny lapany zokolo Andapa no ankandaterana izany ary ny tegna mampiavaka azy ity dia ireo vao azonazy fahalalagna fotoagna vitsy lasa izao mirasa kaizatra no rantoviny izao. Hatomboko io rampitso la kamisy 7 jolay 2024 kosa ny fanfana ny ronde bavilangy tegna amin'ny commune Mbalamanahy faharoa raha ny zoma 10 jolay 2024 no hatomboka ny fiofanana ho amin'ny fambolea-mbary magnara-penitra amin'ny votoeram-pandrarampamkarana na ny Saisa Makalombo eto tafitarana ny Andapa. Itety commune Bealampongwe sy Mbalamanahy faharoa izany fa dia samy hahazo fahalalagna ho amin'ny famokarana izany ny vaiavy. Raha ny vaiavy no azo izany dia azo everiny fa hipaka tanteraka amin'ny fiarahamoniny izany fahalalagna izany. Anisany antony safidiananjareo Saisa Makalombo vaiavy nizarana ireo aizatra ireo. Fa tangapiarahamoniny hafahafa indray tao amin'ny commune Andrakata no amaragnanay ny avy ety Andapa. Volaha raiky 20 taogno no tsy hita 12 andro izay ka lany fagnambola velogno tahaka ny valala voatango ihany ny fokon'ologno any an-toerana mariny fa any ampiandrasana vavasaha izao hoe tsy hita popoka izao tsy hitety rano ny fokon'ologno amin'ny ty andro androany ity hampiasa izay veriny fa mety ahitavagna azy tahaka ny sisitry sy ny maroafa manjonitra be ihany raha ny toetrandro aty Andapa mijejiky moramora ny mahalegny na ny zavizavin'oragnandro ary mamieferoko zany ny hasiaka. Zalema Jeanne Andapa manapitapitao ny radio sy ny televizionna malagasy. Radio Madagasikara ao Andapa FM 99.2 MHz. Radio Varimangitry. Dia akasitrahana hatrany anao Zalema Jeanne nitondra izay lafiny fampandrosoana izay fa ho an'ny mitsinjoany kosa indray isika fiofanana miaraka amin'ny Bianco no entiny namana tianyony amintsika eo sady efa maraparina ny fiarana ihany koa tsika ao anatin'izao ampita-pitao ny radio Madagasikara sy ny televizionna malagasy izao namana tianyony anao ny sehatra ampita-pitao. Sika namana Sarbidy Andrianatsoa ny anay eo antany miaraba ny tianitra de Madagasikara sy ny mpijery fahitalavitra televizionna malagasy miaraba ny tiananasa rehetra ao anisy ao ny tanterana izao maraha izao efa minefitra amin'ny fivorian'ny distrikany Mitsinjo miatrika izay karakaraina avy eo anivon'ny bureau maletena miavy amin'ny kolokolo ety amin'ny faritra Bony ka ny tale iraisam-paritra ny Bianco Andriamatoa Oliviera Kimbazafy no nitarika sy ny tonga Famela Belana nandritra ny miatrika azy.
lehibe ireo fafandrarana miankina tsy miankina fanjakana eto amin'ny distrikany Mitsinjo miaraka amin'ireo fiarahamonim-pirenena no nanosy ny atrikasa. Anisan'ireo teboteny voizina ny fampahafantarana ny fomba fiasa vaovao eo amin'ny Bianco dia ny MOF na ny mode opératoire fera izany. Izay fananganana ny selule anticorruption na sampana miady amin'ny kolikoly isaky ny fafandrarana na miankina izany na tsy. Eo ihany koa ny fanabeazan'ireo olom-pirenena amin'ny fanafoanan'ireo endrika ritsiritsy rehetra ny fisorohana izany ary ny fanadiadiana lalina amin'ireo kolikoly amin'ireo sehatra rehetra eny. Ny tolakandro dia izy ny fifanaovan-tsiny eo amin'ny Bianco sy ny commune Mitsinjo Tapitanana mahakasika ny fametrahana ny mangarahara sy ny fanjakana tsara tantana. Teo ihany koa ny fanentanana mba sahametraka fitoriana amin'ireo trangana kolikoly satria dia sokajiana ao anatin'ireo fanety lehibe tsy mampandroso ny firenena izany ary indrindra ao anatin'ny politika fanjakana ankehitriny miady amin'ny kolikoly. Ankoatra izay mahakasika ny fandriam-pahalemana sapatanteraka fa nanomboka anatin-dravan'ireo miaramila mpampandro-tany avy ao amin'ny rezimanta miaramila faefatra ao Mahajanga dia nangina ny tsy fandriam-pahalemana sy miasan-dahalo izay nafampana izany any amin'ireo komina hafa ato anatin'ny distrikany Mitsinjo teo aloha teo. Mandro fahalemana ireo mponina indrindra fa ireo amin'ny tontolo ambanivohitra ka angatan'izy ireo moa mba hitohizany toy izao. Mahakasika ny toetrandro kosa maina ny andro amin'izao fotoana izao ary mafana ao aok'izany. Irira Kotondrabe Tianony aty amin'ny distrikany Mitsinjo ho an'ny apitapitaony radio sy ny televiziona malagasy. Ampitapitao dia heverina kely amin'izy resaka fahasalamana indray sika izao ho any Ambato Finandrahana any Oliva Nofitiana ho anao indray sehatra ampitapitao. Reny namana namafisina ny ady atao amin'ny valana retina coronavirus ato amin'ny commune ambanivohitra Mangataboangy distrikany Ambato Finandrahana. Namory ireo lehibe ny tokotany, ny lehibe ny boriboritany, ireo mpitandro ny filaminana, ireo filohan'ny filan-kevitra kominaly, ireo komity isa-tokotany miaraka amin'ny ray aman-dreny ao an-toerana ny ben'ny tanànany Mangataboangy. Tapaka tan'izany moa fa tsy maintsy ampiasaina ny carnet maridalana sy ny bokim-bahiny manomboka izao any an-toerana anamafisana ny fanaraha-maso ireo olona tonga ny vahiny sy mivezivezy any amin'ny commune ny Mangataboangy. Efa resy lahatra amin'ny fitondrana artava ihany koa ny vahoaka ny Mangataboangy amin'izao fotoana izao ka tsapa fa efa manodidina ny 20 isan-jato ny mponina any an-toerana no mitondra ny artava. Fa eto amin'ny commune ny Ambato Finandrahana kosa dia mitohy hatrany ny fanasaziana ireo mpitandro filaminana ireo izay sarotra mihitsy sy mitondra ny artava mivoaka ny trano. Izay no azo ambara avy aty Ambato Finandrahana tsara ny andro mibalika ny masoa. Patricia Oliva Nofitiana ho an'ny apitapitao ny radio pirenena sy ny televiziona malagasy. Ampitapitao trana ihany koa ianao namana Oliva Nofitiana nitondra izay lafiny fahasalamana izay ary vola kosa no amarana ny ampitapitaontsika tamin'ity androany ity fanamboaran-dalana no entiny amintsika Antoamasina any ampitapitao. Ampitapitao Pitapitao Fifanomezan-tanana no antoka ny fampandrosoana masitra ny fiarenasa eo amin'ny commune urbaine Toamasina voalohany sy ny SNCC amin'ny fanamboaran-dalana izay vatsiny ferana ny fond d'entretien routier. Eo ihany koa ireo fampandraharaha maro eto Toamasina izay miara-misalama izao fanatanterahana ny fampandrosoana amin'ny fanorenana ny fanamboaran-dalana izany izay ahitana eo anivony ny ministeran'ny asitany ny travaux publics ary ny commune urbaine Toamasina voalohany ka nisantarana izany asa fanamboaran-dalana izany ary ny amin'ny Pontanamako, ny boulevard Joffre, ny route du Flou, ny boulevard
OUA ny lalana manoloana ny Pepetiry ny avenue de l'Indépendance ary ny boulevard Rogaleur namarany be ny tanàna ny Tomasina voalohany ary fa mbola maro ireo tetikasa sy ny fanatsarana ny tanàna ny Tomasina fa tombony ho an'ny mponiny Tomasina eto Betsimisaraka izao fanamboaran-dalana izao entanina ihany koa ny rehetra mba hanazatra ny fananana iombonana indraindava ho an'ny toetrandro somary manjongona raha ny toetrandro eto tampon-tanàna ny Tomasina izay ny avadia Tomasina ary volara Kotsavelo RNM Tomasina ho an'ny fandakana Pitapitao tandremana sanareo. Radio Madagascar ao Tomasina FM 7.0 tebokaro megahertz. RNM Tomasina. Dia etra ihany koa zany ny tompolasy tompoko vavy ny fiarahantsika tato anatin'ny tiapitapitao ny radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy ity anio alarobia fa 7 ny volana jolay taona 2024 ity raha ny faritra Analamanga manokana moa dia mbola ao anatin'ny fiboana tanteraka ankehitriny izay valy moa distrika mandrafitra an'izany faritra Analamanga izany dia ilana hatrany ny fitandremana maro samihafa ny lamina napetraka sy ny fepetra napetraka dia tokony hipetraka foana sy ajaina hatrany zany rehetra zany mba ahafahantsika miaro amin'ny valanaretina coronavirus na ny Covid-19 dia ankasitrahany anao mpiaino sy ny mpijery ny televiziona malagasy nanaraka hatramin'ny farany eo ihany koa ny teknisianina marobe tao amin'ny TVM Julie Flavienne Ena Rabary Tefertina Rasafondrakoto Naina Rakotondravara ary Saia Ranoasy sarobidandrena tokosa no teto amin'ny fanolorana dia mitoetrany fiarahantsika eo amin'ny radio Madagasikara ny rina randria mifidisony eo amin'ny lafiny teknika dia mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko. Ampitapitao. Ampitapitao.